Am-pifaliana hatrany ry havana malala no azontsika mihaona toy izao amin'izao andro asabotsy nomen'ny Tompo antsika izao. Azontsika mihaino ny Tenin'Andriamanitra indray, mandray hafatra tsara avy amin'izany koa. Ho anareo izay voantson'i Jesoa Kristy, malan'Andriamanitra sady voantsony masina. Ho aminareo mandrakariva, sy ho ampitomboina ao aminareo ny fahasoavana, ny fiadanana, ny fahalalana tsara an'Andriamanitra sy i Jesoa Kristy Tompo. Amen. Sabotsy 14 Febroary 2026 mandina antsika lohevitra hoe Mampahafantatra ny asan'ny Tompo ny Soratra Masina. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Raha tsy Jehovah no momba antsika, eny aoka ataon'ny Israely hoe, raha tsy Jehovah momba antsika, raha mitsangana hamely antsika ny olona, dia nitelina antsika velona Izy, raha nirehitra tamintsika ny fahatezerany. Dia nandrivotra antsika ny rano, ary nanavotra ny fanahintsika ny riaka, eny nanavotra ny fanahintsika ny rano misafoaka. Isaorana i Jehovah, izay Izy nolotra antsika ho rembin'ny nifiny. Miderà an'i Jehovah fa tsara Izy, fa mandrakizay ny famindram-pony. Amen. Taliavo ny fanahy, lasa tena sahisahy, fa Jesosy no mitahy, ka tsy misy mampanahy. Mandrosoa, mandrosoa, fa Jesosy Tompo soa. Jeso Kapiteny no mitarika etsy aloha. Misy ireo misalasala, miasa saina mafy ery, Domini tsy mahalala ny fitiavan'i Kristy. Mandrosoa, mandrosoa, fa Jesosy Tompo soa. Jeso Kapiteny no mitarika etsy aloha. Mino fotsiny izaho, apetraho aminy ny ahiahinao rehetra sy izay tsy zakanao. Mandrosoa, mandrosoa. Fa Jesosy Tompo soa, Jeso Kapiteny no mitarika etsy aloha. Mandrosoa, mandrosoa, fa Jesosy Tompo soa, Jeso Kapiteny no mitarika etsy aloha. Andeha hivavaka isika. Ry Jesoa Tomponay o, misaotra Anao izahay fa miahy ny fiainanay Ianao, velon'aina izahay ary tra-pamonjena. Mankalaza sy midera, mamehy voninahitra sy anaranao masina izahay noho izany satria Andriamanitra Tsitoha Ianao. Tompo ô, mahatsiaro tena izay efa mpanota, koa mandohalika eo anatrehanao, miaiky ny fahadisoanay, mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay. Fanahy Masina ô, midira, manjakà aty anatinay amin'ny fihainoana ny Teninao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay no vanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofinaina ho antsika amin'ity unité ry havana malala dia hitanao ao amin'ny bokin'ny Tononkiran'i Solomona. Tononkiran'i Solomona, toko voalohany, andininy voalohany ka hatramin'ny fahaefatra. Amin'ny anaran'i Jesoa. Tononkira tsara indrindra izay nataon'i Solomona. Enga anie ka hanoroka ahy amin'ny fanorohan'ny vavany izy, fa tsara noho ny divay ny fitiavanao. Mani-pofona ny menakao tsara, menaka manitra voaidina ny anaranao, koa izany ny itiavan'ny zatovovavy anao. Taomy aho dia hihazakazaka hanaraka anao izahay. Nentin'ny mpanjaka ao an'efitranony aho. Hifaly sy ravoravo aminao izahay. Ankalazainay mihoatra noho ny divay ny fitiavanao, fitiavana marina nitiavana ianao. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, Ho aminao hatrany ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy ilay tia anao. Mofon'aina ho antsika anio no renesintsika teo. Tononkira Solomona, toko voalohany dia voalohany ka hatramin'ny fahefatra. Tononkiran'ny tononkira no iantsoan'ny mpandinika Baiboly ry havana an'ity boky ity. Boky mitantara ny hatsara sy ny halalin'ny fitiavan'olon-droa. Iombonan'ny maro fa Solomona nanoratra azy. Ny anjara mofon'ainantsika anio ry havana dia mitaona antsika hahatakatra fa ny fitiavana azo antoka dia ny fitiavana ambara. Izany ry havana. Ny andininy voalohany, enga anie ka hanoroka ahy amin'ny fanindroan'ny vavany izy, hoy ny tononkira. Tsy eto ihany fa raha manohy mamaky isika, eny hatramin'ny farany aza, dia hita fa feno filazana sy famboraham-pitiavana ny tononkira. Azontsika takarina amin'izany ry havana fa izay tena tia dia milaza ny fitiavany. Ary matoa tafavoaka eo am-bava dia satria betsaka sy misesika ao am-po i Jesoa. Ho anao mpifankatia izany ry havana, ho anareo mpivady mihaino mandray izany, ny amin'izany ny tena fitiavana ambara. Fa izao koa ny faharoa eto, ny fitiavana dia izao latsaka anaty. Hoy ny andininy fahefatra, ankalazainay mihoatra noho ny divay ny fitiavanao. Io matoanteny hoe ankalazaina io dia azo adika hoe tsarovanay na koa hoe tsy ho adinonao mihitsy mandrakizay. Izany hoe ny tena fitiavana dia tsy ilay tanisain'ny saina eo amin'ny molotra fotsiny fa tena tafalatsaka ary mahazo laka ao anaty mihitsy ka tonga tahaka ny tombo-kase tsy hay fafana na dia ezahana kosehina aza. Tahaka ny fitiavan'Andriamanitra antsika. Izany ry havana. Ny fitiavana ao amin'ny mpivady ataovy latsaka anaty ahazoanao ny fahasoavana sy fitiavana amin'izany. Izao koa ry havana, ny amin'izany fitiavana izany dia tsy misy fitaka. Izany ny andininy fahefatra tapany faharoa. Fitiavana marina no itiavana ianao. Ny dikan'ny teny hoe marina eto dia hoe mahitsy sy tsy misy fitaka. Izany hoe tena izy fa tsy sarisarim-pitiavana. Tsy fitiavana mitady tombontsoa manokana ho an'ny tena fa mihevitra izay hahasoa ny tiana kosa. Tahaka ny fitiavan'i Jesosy izany, vonona ho faty hamonjy ny tiany. Fantaro tsara ihany ry havana, voaroboka mba tsy ho voafitaka rahavako. Ry havana malala, zava-dehibe izany ry havana. Hanamafisantsika izay efa manambady ny amin'ny fankatiavana misy ao aminareo mpivady, kanefa koa ho amin'izay hanam-pikasana amin'izany koa, azaonao mandray tsara izany, ho entina mitia ny amin'izay olona omen'Andriamanitra anao ho vadinao. Saino izany ry havana, raiso izany, ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny amofon'aina nomenao izay mampianatra ny fitiavana azo antoka dia ny fitiavana ambara, latsaka anaty ary tsy misy fitaka. Mivavaka anao izay ho an'ny tokantrano rehetra, ho an'ny mpivady rehetra mpifankatia. Andraisana izany fitiavana tsara izany, ahafantarana izany koa mba hiaina tsara anatin'ny tokantrano. Mivavaka manokana aminao izay Tompo na izany mpivady tena hiaina ny fitiavana marina manaraka izao filazantsaranao izao. Tahio ny faharoan-tenanay ho Anao amin'ny fiainana famonjena dia ny finoana an'i Jesoa Kristy ny Teninao Andriamanitra mba mahafantatra ny asanao anay. Mivavaka Anao izay Tompo amin'ny anjara rehetra ny vahoaka an'Andriamanitra hiatrika fampivahana rahampitso momba ny fitahianao. Hombao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana, anasitranana ireo marary. Ampaherezo ireo mana-manjo, tohandro ireo marefo sy olona ary vonjeo ireo mahantra sy sahirana, tsinjovanao ireo ny mpigadrana ihany koa ao koa ireo traboina. Tahio ny asa sy ny fihazakazahana amin'ity anio ity indray Tompo ô. Vangio ny firenenay ka tsaboy sy arovy Jesoa fa mila ny fanasitrananao izahay hamonjy anay. Ny vavakay dia toy ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra ilay efa nitsangana tamin'ny maty ary nampianatra anay ny hivavaka manao hoe. Rainay ao izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao etsy an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao, anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra laoran'ny fiadanana hahatonga anareo voatokana tanteraka ho Azy, ka arovany avokoa anie ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo, mba tsy hanatsiny amin'ny andro hiavian'i Jesoa Kristy Tompontsika. Mitana ny toky nomeny Andriamanitra izay miantso anareo ka hohefaina izany. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.